mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Fanameravantsika revako malala tratra ity alarobia fa 20 ny volana oktobra ity. Ny mofinaina voalahatra ho antsika dia ny boky Oborona toko 7. Oborona toko 7 ny 120 voalohany amin'ny anaran'i Jesoa. Anaka aza manadino ny lalako fa aoka ny fonao hitandrina ny didiko, fa andro maro sy taona ela iainana ary fiadanana no anampiny ho anao. Aoka tsy andaonao ny famindram-po sy ny fahamarinana, hafizo eo ambozonao zany ary soraty eo amin'ny fonao tahaka ny amin'ny vato fisaka. Ka dia azo fidisy fahalalana tsara eo anatrehan'Andriamanitra sy ny olona ianao. Matoki an Jehovah amin'ny fonao rehetra, fa aza miankina amin'ny fahalalanao. Maneky azy amin'ny alehanao rehetra fa izy andamina ny lalanao. Aza manao anao hoendry, matahora an Jehovah ka mifadiny ratsy, dia ho famelomelomana ny nofinao zany sy ho fanamandona ny taoranao. Mankalaza an Jehovah amin'ny fanananao sy amin'izay voaloam-bokatrao rehetra, ka dia ho feno ny tafotafo ny fitoeram-barinao ary oatra ny ranom-boaloboka eo amin'ny vata fanatazanao. Anaka aza manamavy ny famaizan'i Jehovah ary aza tofoka amin'ny fananarany, fa izay tian'i Jehovah no anariny dia tahaka ny ataon'ny ray amin'ny zanakadiny. Ray masonao manamasinana amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ny andininy fahadimy sy fahaenina. Matoki an Jehovah amin'ny fonao rehetra fa aza miankina amin'ny fahalalanao, maneky azy amin'ny alehanao rehetra fa izy andamina ny lalanao. Ny boky Oborona izay isan'ny ireo boky nalaza tamin'ny vanim-potoanan'ny antikite moa ny momba ny fahendrena. Dia isan'izany boky izany ny boky Oborona mitanisa ny fahendrena. Solomona dia isan'ny olona nalaza tamin'ny fahendrena, fantatra teo amin'ny tantara, tonga namangy azy ny mpanjaka vavin'ny Sheba izay mpanjaka nanazaina izy azy tamin'ny fotoan'andro ary niaiky ny fahendrena. Dia itony boky Oborona itony dia nanangonana na nitehirizana ireo ohabolana na fananarana nataon'i Solomona na koa ny traikefa-piainany, satria moa tahaka ny Oborona rehetra dia fehezanteny iray na roa no mitambatambatra, dia tahaka izany ny boky Oborona. Saingy nakambakambana kosa nakambakamban'ireo olon-kendry mba hitambatambatra ireo mitovitovy loha-hevitra. Ny andininy fahadimy sy ny fahaenina dia manafatra antsika ny hoe matoki an Jehovah ary maneky azy. Ny atao hoe fahotana, raha toa ka jerena ny antsoina hoe fahotana ao amin'ny soratra masina. Ny aty amin'ny teny testamenta vaovao ohatra ny hoe fahotana, hamartia amin'ny teny grika, dia milaza tsy fahatratrarana ny tanjona. Tao amin'ny tontolon'ny teny grika, natao anatin'ny tontolon'ny civilisationna grika, dia oharina amina olona anankiray izay mihazona tsipika. Tsipika zany dia mampiasa n'iny tsipika iny ary mikendry ilay zana-tsipika ahatratra ilay ivon'ilay cible zany. Dia tifitra zana-tsipika zany, mampiasa zana-tsipika zany lay olona anankiray ary mikendry ahatratrarana ilay afovoany iny zany. Ny tsy fahatratrarana ilay tanjona kendrena ilay zana-tsipika iny zany hoe tsy mahazo an'ilay ivo fa mivoana, dia iny antsoina hoe hamartia. Zany hoe ny tiana nampitaina dia ny hoe ny fahotana dia tsy fahatratrarana lay tanjona. Fantatra mazava zany hoe ity ny tokony atao. Fantatra mazava hoe ity ny tokony hotratrarina. Fantatra mazava hoe ity ny lalana tokony hizorana. Ny fiviliana na mivantana na ninina tao na tsy fananina tao, dia izay ny antsoina hoe hamartia na manota. Manota ny olona anankiray zany amin'ny testamenta taloha, amin'ny testamenta vaovao, raha ohatra ka miala amin'ilay tanjona izay tokony nandehanana izy, na tanjona izay tokony hotratrarina izy, na mandika ilay lalana tokony hondiavina izy, na mivoana amin'ilay zavatra izay tokony ho nataona izy. Tsotra be mihitsy zany ilay hoe manota. Noho zany rehefa malala dia eto ny boky Oborona
de mamaritra manao hoe ny fahatokinan'andriamanitra de isan'ny tanjom-piainany antsoina hoe olombelona. Ny olombelona de nataon'andriamanitra hiankina aminy, nataon'andriamanitra ifampiankina amin'andriamanitra. Ny fahotana dia ny fiatahan'ny olona am'ilay fiankinana amin'andriamanitra. Zay raha teo ny raha mamaky ny bokyny tantarany zanaka adalitsika ao amin'ny firazantsaraky ny Lioka dia lay ny sarin'lay ray sy lay zanaka dia lay zanaka ny teny tam'lay ray manao hoe aleo aho hiala hiataka aminao, omeo ny fahafahako nany autonomiako, omeo ny fahafahako aho, omeo adaholy zay rehetra tokony ho anjarako, fa aleo anana ny fiainako manokana. Zany hoe lay tsy fiankinana amin'Andriamanitra. Eto ny boky Noabolana de manazava amitsika manao hoe zao no izy matoky an Jehova. Lay vombolana hoe matoky raha ohatra ka jerena amin'ny fampianaran'ireo mpanitsy fivavahana ny réformateur dia mampiasa ny teny hoe fidèisy, zany hoe mino an'Andriamanitra, apetrao amin'Andriamanitra ny ny fitokisanao, miankina amin'Andriamanitra. Nisy teolojiana anankiray antsoina hoe Anselme de Canterbury any amin'ny taonjato faharoa ambin'ny folo any nandray niainga avy amin'ny fampianarany Augustin ny tenana hoe credo ut intelligam. Ny antsoina hoe credo ut intelligam araka ny fampianarany ity niainga avy amin'ny Saint Augustin izy ary ndraisiny Saint Anselme izay nanjary mihitsy nanjary fotom-pisaina an'ireo ataontsika hoe skolastika ty amin'ny taonjato faharoa ambin'ny folo, fahatelo ambin'ny folo, raiky ambin'ny folo nidobiasandry ry Saint Thomas, nidobiasandry Abelard ity ray ity ataontsika hoe ray aman-dreny be ny skolastika ity raha niteny izy hoe credo ut intelligam de miteny manao hoe mino aho, ny antony inoko dia mba hahatonga hafantan-javatra. Ny finoko no mitondray hahalala ataka-javatra, tsy hoe ny fahalalana ny zava-dehibe fa ny finoko. Ny finoana de mahatonga fahazavan-tsaina. Satria mantsy afaka malala ampifandonitsika vanim-potoana ankehitriny ny finoana sy ny fahalalana, ny siansa na ny savoir sy ny foi ndraindray ampifandonitsika izy ireo. Raha tena jerena nefa ny am'ireo ataontsika hoe reo olo malaza maro isan-karazany tam'y fahazavan-tsaina, tam'y fahalalana, reo savant maro isan-karazany be de be nany tam'y taonjato valo ambin'ny folo, sivy ambin'ny folo, na ty am'y taonjato faharoapolo aza de be de be reo zay resy lahatra fa zava-dehibe ny finoana an'Andriamanitra. Isan'izany ry Pascal ty, Anelope, Leibniz teorina kely isan-karazany. De ireo olona rehetra dia samy resy lahatra fa zava-dehibe ny finoana. Tsy mifanohitra mihitsy ny finoana sy ny fahalalana. Raha finoana tsy misy fahalalana, tsy miraharaha fahalalana de zao manjary fanatisme. Manjary fanatika ny olona rehefa ohatra ka mieritreritra ny finoana ary tsy miraharaha fahalalana. Manjary lasa tsy maro toerana ny finoana rehefa avy eo. Ny fahalalana indray tsy misy finoana de manjary ateisme. No zany dia mirona makany amin'ny ateisme. Zava-dehibe ara ny fifamatoran'ny finoana sy ny fahalalana. Ny Baiboly tsy mandrava, tsy manoatsy ny tsinona ny fahalalana mihitsy. Zava-dehibe impiry mo Jesoary ny teny manao hoe ny tsy fahafantarana ireo soratra masina ny mahadiso lalana anareo na amin'ny fahalalana. No zany dia zava-dehibe ny fahatakarantsika kristianina hoe io fahalalana io dia avy amin'Andriamanitra. Saingy ny fahalalana dia tsy natao hisolotoerana ny finoana. Ny finoana de zao tsy natao hanohitra ny fahalalana fa miara-daran'ireo, mifameno ireo. Ary zay ny tia Noabolana lazaina eto hoe miankina ianao amin'Andriamanitra. Zava-dehibe ny fahalalana, zava-dehibe ny fahazavan-tsaina. Ny fahalalana no mahatonga antsika mahatankatra ny zavatra manodidina antsika, mahatonga antsika mahay manavaka ny tsara sy ny ratsy, mahatonga antsika mahana fahazavan-tsaina hoe ity ny mety, ny tsy mety. Saingy izay fahazavan-tsaina mety sy ny tsy mety, ny tsara sy ny ratsy zay dia eo ambanin'ny fitarihan'ny finoana. Ary dia hoy ny boky Noabolana hoe zao no izy miankina ianao amin'Andriamanitra.
aza ianteherana ny fahalalana fotsiny fa miankina amin'Andriamanitra. Ataovy zay azonao fahalalana, ataovy ho zava-dehibe ny fahalalana, saingy zao aza atao ampy zay fa mino sy miankina amin'Andriamanitra. Hitantsika eo amin'ny tantarany Tomasy ange zany. Tomasy raha nytemana hoe za tsy ino raha tsy hitatro, raha tsy tsapain'ny tanako no olatra teo amin'ny zay nanombona azy tamin'ny azy fijaliana, zay le hoe savoir, zay le science. Dia ho Jesosy manao hoe sambatra kosa ny tsy nahita nefa nino, zany hoe zava-dehibe lay finoana zay mitondra ho amin'ny fahalalana rehefa avy eo. Nafaka malala enganehanao zava-dehibe ny fiankinana amin'Andriamanitra. Ny fiankinana amin'Andriamanitra no fototry ny fiainana kristiana. Ny antsoina hoe manota arak'izany de izao ny fialan'ny olona amin'ny fiankinana amin'Andriamanitra. Ka anompon'ny olona ny fahalalana, na anompon'ny olona ny materiel, na anompon'ny olona ny zavatra zay eto amin'izao tontolo zao. Ary dia ny antsoina hoe manota de miala am'izay fiankinana sy fahatokinan'Andriamanitra izay. Tena andininy faharoa manao hoe maneke azy amin'ny alehanao rehetra. Lay fanekena de izao confiance eo, tsy hoe obéissance fotsiny, tsy hoe fakatoavana fotsiny hoe am'za makaton'Andriamanitra satria marina zay lazainy, marina zay lazain'Andriamanitra, tsy ditika hevitra iny, fa le hoe mahatoky an'Andriamanitra tahaky ny fahatokin'ny zanaka ny rainy. Zany hoe mahatoky ny fitiavan'Andriamanitra, fantatro ny ataon'Andriamanitra, azoko antoka fa Andriamanitra tsy manaonao foana, azoko antoka ny fitiavan'Andriamanitra, azoko antoka ny lalana hitondran'Andriamanitra, izay fahatokina teraky ny finoana izay, zay le hoe maneke azy. Satria mantsy vokatry ny fahalalana de manjary tsy mety manaiky an'Andriamanitra tsika. Hoe Andriamanitra fe zange manam-pahalalana, science ange zao, zay ilainy iny. Fa ny zava-dehibe de zao ny hoe ny fanekentsika sy ny fankatoavantsika an'Andriamanitra. Ravaka malala ny ateraky ny fahatokitsika an'Andriamanitra, ny ateraky ny fahalalantsika zay tsy mifanohitra amin'ny finoana, ny ateraky ny fiankinantsika amin'Andriamanitra, toy ny boky Noabolana manao hoe zao no izy, rehefa manaiky an'Andriamanitra ianao de izy andamina ny lalanao. Manana fahatokinan'Andriamanitra. Lay vombolana hoe mandamina, mifanohitra am'ilay hoe mikitotoana, mifanohitra am'ilay hoe mandratra, mifanohitra am'ilay hoe mampenjera. Ny fiankinana amin'Andriamanitra manjary lalana milamina. Tsy hoe mazava ho azy misy fahagagana ao ambadiky zay voalohany tsy ditsika hevitra, ny hoe rehefa miankina amin'Andriamanitra de tarihin'Andriamanitra de mazava ny lalako, fa ny fiankinako amin'Andriamanitra manome fahazavantsaina ka fantatro ny lalana mampenjera sy ny lalana mazava tokony izorana. Hitatsika eo amin'ny fiainan'i Davida zany. Rehefa niankina tamin'Andriamanitra Davida de fantatr'Andriamanitra ny fandrika nataony Absaloma ohatra. Rehefa niankina tamin'Andriamanitra Davida de fantatr'Andriamanitra ny fandrika nataony Saoly ohatra. Rehefa niankina tamin'Andriamanitra Davida de nataon'Andriamanitra, nomen'Andriamanitra fahazavantsainy Davida teo amin'ny fiainany. Zany hoe lay finoana izay ao anatintsika de mahatonga fahagagana mazava ho azy amin'ny lafiny anankiray, fa lay finoana ao anatintsika koa de miteraka fahazavantsaina ao anatintsika ka mahatonga antsika mahafantatra hoe ity le lalana tokony izorako, ity le sitrapon'Andriamanitra mahasambatra, ity le lalana fantatr'Andriamanitra fa mapety. Ary am'izay fotoan'izay ny mahamarina tenin'ny oabolana ty manao hoe izy Andriamanitra andamina le lalanao io. Ny fahazavantsaina omen'Andriamanitra de mahatonga ny lalanao milamina, mahatonga lay lalana hoe ity le lalana tokony andehanana, ity le lalana tsy tokony andehanana. Fa izao koa lay finoana ao anatinao de manjary mandrava ilay lalana mikorotandrotana de manjary lasa maro toerana. Roa zany ny ateraky ny finoana eto, ny ateraky ny fahatokinan'Andriamanitra eto, sady mahatonga antsika hafantatra ny lalana tsara tokony andehanana, nefa koa mahatonga ny fiasan'Andriamanitra mandamina lay lalantsika, mandrindra sy mampisy lay lalana azo andehanana. Afaka malala enganehanao hametraka ny fiainanao
eo ampelantanan'andriamanitra. Eto zany dia konsekansa ny lalana tsara, zany hoe vokatra rehefa miankina aminao zany lay izy, safidy zany lay izy, isafidy hiankina amin'andriamanitra ve, isafidy ametraka ny fiainana amin'andriamanitra ve, isafidy atoky an'andriamanitra ve, vokatra na konsekansa terak'izay milamina ny lalanao. De anao ny safidy. Jesosy ny teny manao hoe izy ny lalana sy fahamarinana ary fiainana, dia aza isan'izay tsy mino fa mino. Ivavaksika tompo ampisaoranao zay noho ny amin'ny afatry ny soratra masina izay mampiorina anay amin'ny finoana, mampiorina anay amin'ny fahatokinanao, manazava aminay fa ny fahotana io de mampiala anay amin'ny fiankinana aminao, mampireare anay, mampieboebo anay, mampihevitra ny tenanay ho feno ka tsy mila anao Andriamanitra, mampiala anay amin'ny namanay, mampiala anay amin'ny parabelona aminay, mahatonga anay mireare aza amin'izay fahalalana anananay. Mamindrafo aminay Tompo, mamela ny elokay Tompo, ataovy mahay miankina aminao zahay, ataovy mahatsiaro zahay fa enao Andriamanitra de pelo lalana anay, enao Andriamanitra ny fiainana sy fifaliana. Manazava aminay ianao, taona anay hanaiky ho tarihinao, mitona anay ianao atoky anao amin'ny fonay manontolo, dia ampahire zay Tompo ao anatin'izao fiainana isan'andro zao. Ao reo mandalo ady sarotra, ao reo mandalo zava-manahirana, ataovy miankina aminao, ataovy mahatoky ny fitondranao. Ao reo zay natsiary fahasoavana manokana, nomeno fitahina, nomeno fifaliana, de ataovy mahay misaotra anao fa aza velonao iankina amin'ny fahalalana sy ny fikelezanaina na ny fiezahan'olombelona. De jereo ny tontolo andronay, jereo ny fiainanay Tompo, ataovy ambany fahasoavanao. Ho aiza moa zay Tompo, ao aminao ihany misy ny fiainana, very zay raha lavitra anao koa de tantany sy vimbino, ataovy eo ambany fitahinao Andriamanitra ny fiainana isan'andro. Misaotra Jesoa. Amen.